andro maromaro zay ny sesy ihany koa ny fivorian'ireo vondrona politika samihafa voasahana ao anatin'ny fanendrena izay mety ho prime ministre misy moa ny anarana miverimberina tato ato ny fanjarany filoham-pirenena ihany ny tompony tendry farany ao amin'izay apetraka eo amin'ny toerana prime ministre izay. Omaly tolakandro dia nisy ny fionana teo amin'ny filohan'ny repoblika sy ireo vondrona politika samihafa izay voasahana amin'ny resaka fanendrena ny prime ministre. Anarana enina ankehitriny voatonotona matetika raha nambaran'ireo mpikambana avy eo anivony ny vondrona politika GPS na ny groupement politique spécial sy ny avy amin'ny PMP na ny plateforme pour la majorité présidentielle. José Vianney, masovony Madagasikara teo aloha teo anivony UNESCO, Jean-Omer Berizik, prime ministre ny Tetezamita, Horace Gassien, secrétaire général ny ministère ny fampianarana ambony, Cool Roger, mpiara-miasa akaiky ny filoham-pirenena ankehitriny, Abdillah, solombavam-bahoaka, ary Joanita Ndaimananjara, ministra fahasalamana teo aloha no solombavam-bahoaka, no voalaza fa anarany izay dinihana ary akana fanapahan-kevitra atoato. Ho an'ny vondrona politika mapara dia mbola tsy misy mipika ny resaka ary tsy fantatra treto ny anarana izay tolotra izy ireo. Io maraina tokoa dia mbola nitarika fivoriana ireo tompona andraikitra isa-tsokajiny avy ao amin'ity vondrona ity. Ny vondrona PMP ihany koa dia mbola nanohy ny fivoriana androany tolakandro teny amin'ny Ibisa Gorondrano. Ireo mpanolontsaina ny filohan'ny repoblika kosa dia nanambara fa tokony hisy ny fanolorana anarana vaovao ho an'ireo vondrona politika tsirairay saingy mbola tsy voafaritra ny fotoana izay isokafa na amarana n'izany fametrahana anaran'izany. Ny azo antoka dia tsy maintsy olona hitan'ireo vondrona politika maromaritra iraisana iarahana amin'ny filohan'ny repoblika no voatendry ho prime ministre.